Nandritry ny fitsidihana nataon'i Ramatoa Juliana Ratovisao miditra lefitra misahana ny tanora tao Sambava dia nisy ny fionana tamin'ireo tanora ka nisy ny hafatra izay nampitainy tamin'ireo tanora ny Sambava. Andeha hoarahantsika ny fanadihadiana Norbert Akotomalala. Afaka akeo ho forsa ny tanora ho fanotra miara-mampandroso fa tsy vesatra ho an'ny ankonana sy ny fiarahamonina. Fanovana toetsaina no tena ilain'ny tanora hoy Ramatoa ministra lefitra Juliana Ratovisao. Mila manova fomba fijery, manana fijery miabo, manana vina sy tanjona, matoky tena fa afaka mahavita zavatra sy manova ny fiarahamonina ho tsaratsara kokoa ary mametraka tombambidy ka afaka mamorona. Matetika ny tanora variana amin'izay tsy mahasoa, mifanenjika, manambany tena, miandry asa mipetrapotsiny, mirona amin'ny ratsy. Ireo rafitinina ny fanambarany Ramatoa Juliana Ratovisao nandritra ny fionany tamin'ny tanora ny Sambava. Misy zavatra azo tsandrahana tsara ao amin'ny tanora, misy talenta afaka ahiratra ho famoronana asa, misy andraikitra tokony ho raisina tsitrapo ho amahana ny olana eo amin'ny fiarahamonina. Velombolo ireo tanora tao Sambava nandray ny hafatra sy ny traikefa nozarainy Ramatoa ministra lefitra Juliana Ratovisao sahia manova toetsaina vonina androso sy tia karokaroka mba hahatsarana ny tanjona hoy Ramatoa Juliana Ratovisao hatrany. Voasantatra izao tohana ho an'ny tanora any Sambava izao fa mbola maro ny fifanana sy ny fampitaovana omena ireo tanora manerana ny nosy mba hahatratrarantsika ny velondranon'ny filoha Andry Rajoelina dia ny ananana tanora mizaka tena.